Eto am-panombohana dia miarahaba antsika vahoaka Malagasy mpiray tanindrazana. Betsaka tokoa ny zavatra tokony nandraisana sy andraisam-pitenenana eto amin'ny firenena. Ao anatin'izay ny fahatsiarovana ny 3 septambra 1994 izay andro nahalavo ny ray aman-dreny Monja Jaona. Ao anatin'izay ihany koa ny fandraisana ny kabeson'ny mpanjaka Toera izay vao tsy ela akory izay. Kanefa androany dia hifantoka aloha amin'ny raharaha Mananantagna Tanambao Tsirandragne any Bekily. Amin'ny maha ray aman-dreny ahy sy amin'ny andraikitra naha Praiminisitra ny tena moa teo aloha dia tsapako fa adidy masina ny mitondra fanazavana manoloana ny raharaha mampalahelo sy mampivarahontsana izay mamely ny mpiray tanindrazana amintsika ao amin'ny foko Tetsirandragne, kaominina Managnantagna, distrikin'i Bekily. Tsy afaka ny hangina isika manoloana ny vono-olona, ny fandoroana tanàna, ny fanjakazakan'ny dahalo ary ny fanaovana tsinontsinona ny aina sy ny fananan'ny vahoaka malagasy. Ny tanjoko anio dia ny hamaky bantsilana ny zava-misy marina, hiala amin'ny fitantarana mitanila sy ny fanasoketana, ary indrindra indrindra ny hiantso ny fanjakana handray ny andraikiny. Ny zava-misy marina tsy azo iadiana hevitra. Misy mponina an'arivony ahitana zokiolona, zaza amam-behivavy no mbola miriaria sy matory any anaty ala hatramin'izao ora itenenako izao. Nandositra ny tanànany izy ireo noho ny tahotra sy ny herisetra. Inona no nitarika izany? Ny alin'ny 29 aogositra 2025, notafihana andia dahalo mirongo basy ny tranon'Andriamatoa Zakato, zanaky ny mpisorona mpitana hazomanga, notifirin'izy ireo izy, fa talohan'ny nahafatesany anefa dia mbola afaka nanonona sy nanondro ireo olona tompon'antoka tamin'ny famonoana azy izy, ary voaraikitra an-tsary sy am-peo izany teniny izany. Faharoa, taorianan'ny fandevenana azy ny 2 septambra 2025, raha mbola tao anatin'ny fisaonana ny fokonolona dia andian-dahalo maro teo anelanelan'ny 30 sy 50 lahy izay fantatra ny mpaniraka azy, nirongo fitaovam-piadiana mahery vaika toy ny an'ny tafika ny sasany no nanafika tampoka ny mponina avy nandevina. Nitifitra tsy nisy indra fo izy ireo. Rehefa hitan'ny fokonolona fa tsy mitovy ny hery dia nihemotra sy niparitaka izy ireo mba tsy hisian'ny rà mandriaka bebe kokoa. Nanao izany, nanao izay danin'ny kibony ireo dahalo sy ny mpanakarama azy avy eo. Trano miisa 247 no dorana, tsy nisy noraisana. Norobaina ny vokatry ny tany toy ny vary sy ny voanjo. Ny entana sy ny fanaka kely sisa tsy may koa dia nodorana sy norobaina. Ny akanjo teny an-koditry ny olona sisa no hany fananany nentiny nitsoaka. Mandraka ankehitriny, ireo andian-dahalo ireo sy ireo olona fantatry ny rehetra fa manakarama azy no manjaka tokana ao an-tanàna. Mbola mitohy ny hazalambo ataon'izy ireo amin'izay olona heveriny ho fahavalony. Ny tena mampalahelo sy mahamenatra dia ny fahitana fa toa tsy miraharaha na toa miaro mihitsy aza ireo mpanao ratsy ireo ny manampahefana sy ny mpitandro filaminana sasatsasany any an-toerana. Ilay fampihavanana tery vaimanta sy ny fanasoketana ahy. Misy ny feo mandeha fa izaho, amin'ny maha ray aman-dreny ahy, no manakana ny fampihavanana. Andeha ho saintsainintsika ny resaka. Tonga tany an-toerana tokoa ny delegasiona avy amin'ny OMC notarihin'ny manampahefana isan-tsokajiny ary isan'ny tao anatin'ny delegasiona ihany koa ny solombavambahoaka ny Ambovombe. Ny teny nentin'izy ireo dia ny hoe andao hihavana. Nanolo-kevitra ny hanome omby dimy izy ireo ho mariky ny fampihavanana. Ny solontenan'ny vahoaka tetsy Kandragny, izay vitsy an'isa satria ny maro amin'izy ireo mbola any anaty ala, dia nametraka fanontaniana tsotra sy mitombina. Tsy mandà ny fihavanana izahay, fa ahoana kosa ny amin'ireo olona maty novonoina? Ahoana ny amin'ireo trano 247 may kila forehitra? Ahoana ny amin'ny fanananay lany rotiky ny fandrobana? Ahoana ny amin'ny zaza tsy afaka mianatra sy ny vehivavy maty niteraka tany anaty ala? Ny valiny azon'izy ireo dia hoe avelao aloha izany fa ny fampihavanana no maika. Rehefa nampita izany tamiko ireo solontena ireo ary nanontany ny hevitro dia izao no navaliko, Ny fanjakana no tompon'ny fampiasan-kery ara-dalàna. Raha misy olona mamono olona na mandoro tanàna, moa ve fampihavanana amin'ny omby dimy no vahaolana? Ny heloka bevava dia tsy vitan'ny rafi-pitsarana nentim-paharazana fotsiny fa tsy maintsy mandalo amin'ny fitsarana ara-panjakana. Ny torohevitro dia hoe tsy azo ekena ny hampihavanana ny niharam-boina amin'ny mpamono azy izay mbola miriaria sy tsy voasazy. Tsy maintsy mandray fepetra aloha ny fanjakana. Sambory ireo dahalo, sambory ireo mpanakarama azy izay fantatry ny olon-drehetra ary asehoy fa tany tan-dalàna i Madagasikara. Rehefa izay no vita vao afaka miresaka fampihavanana marina sy maharitra isika. Izany torohevitra feno fahendrena izany ve no lazaina fa fanakanana fampihavanana? Tsia. Famporisihana ny hisian'ny rariny alohan'ny fihavanana izany, satria tsy misy fihavanana vanona eo ambony elatry ny tsy rariny. Antso avo ataoko amin'ny tompon'andraikitra sy ny vahoaka mba hanjakan'ny marina. Antso avo ho fampiharana ny tany tan-dalàna ho an'ny fanjakana foibe, ny filoham-pirenena, ny praiminisitra ary ireo lehiben'ny mpitandro ny filaminana. Ny zava-mitranga ao Mananatagna dia acte de flagrant délit, heloka bevava ary mbola mitohy. Tsy fifanolanana ara-poko na ara-pianakaviana izany fa fanafihana mitam-piadiana sy fandringanana tanàna. Ny andraikitra voalohany indrindra ny fanjakana dia ny miaro ny vahoaka sy ny fananany. Miantso anareo aho andefa iraka manokana, tsy manan-tsiny, hisambotra ireo dahalo sy ny mpanakarama azy ireo tsy misy hatak'andro. Tsy azo ekena ny filazana hoe misy plainte croisée, ka ny niharam-boina indray no enjehina mitovy amin'ny mpamono azy. Aoka ianareo tsy hihaino feon-dakolosy tokana, tsy ho variana amin'ny fanaparitahana vaovao tsy marina amin'ny tambanjotran-tserasera fa hijery ifotony ny tena zava-misy. Ho an'ny fitsarana sy ny mpampanoa lalàna. Misokatra ny fanadihadiana lalina sy tsy mitanila. Ny porofo dia maro. Misy horonantsary, misy ny tenin'ny niharam-boina talohan'ny nahafatesany, ary fantatry ny rehetra ny atidoha mikotrika izao raharaha izao. Aoka hazava ny marina ary aoka ampiharina ny lalàna. Vonona aho ny hifanome tanana amin'izany. Ho an'ny vahoakan'i Tetsirandrano, maharary ny manjo anareo ary miara-ory aminareo tanteraka aho. Na izany aza, dia mandrara anareo tanteraka tsy hanao valifaty aho. Avelao ny fanjakana hanao ny asany. Ny finoako sy ny fanantenako dia mbola misy olona marina sy mijoro amin'ny fahamarinana ao anatin'ny fitondram-panjakana. Famaranana. Mampalahelo ny mahita tanàna potika, zaza tsy mianatra ary vahoaka miaina ao anaty tebiteby ary mbola betsaka ara ny mandositra satria mbola ataon'ireo dahalo sy ny mpaniraka azy, mpanakarama azy hazalambo hatramin'izao ora itenenako izao. Vonona hatrany aho ny hitondra ny anjara birikiko amin'ny fitadiavana vahaolana maharitra, fa izany dia tsy maintsy miorina amin'ny fahamarinana sy ny rariny. Tsy misy lalan-kafa. Misaotra ihany koa ny BNGRC tamin'ny fanampiana nalefany, ary enga anie ka ho tonga soamantsara any amin'ireo traboina izany fa tsy haodin'ireo dahalo tsy maty manota sy jerem-potsiny hatramin'izao. Misaotra tompokolahy mankasitraka tompoko.